miaraory miondrika amreo fianakaviana manana manjobo nateraky ny fifanosehana nomaly tao amin'ny kianjabeny Mahamasina. Nanomezako tsiny ny mpitandro filaminana zany dia zao. Rehefa misy zany ny hetsika politika hita fa voafehinareo na mbola any amin'ny 10 km 20 km efa misy fanakatsakanana. Miarabantsika vahoaka malagasy rehetra zay manaraka an'izao resadresaka atao zao ary koa indrindrandrindra tsy adino ny miaraory miondrika amreo fianakaviana izay manana manjobo nateraky ny fifanosehana nomaly tao amin'ny kianjabeny Mahamasina. Sanatria ny vava tsy amendro fendro fa hitondra teny feno alahelo, teny mety fampatsahivana ihany koa ho an'ireo mpitondratsika izay minia mikipy tsy mandray lesona, tsy mandray anatra amin'ny fikarakarana événement lehibe ohatran'io eto amin'ny firenena, izay efa miverimberina ny fahafatesan'ny mpiray-tanindrazana. Ka izay no mahatonga anay miteny mitondra anjara brika amin'ny zavatra mitovitovy amin'izao. Voalohany tsy voasambany angambany tamin'ity fitondrana ity no nahitana fatolona ny fikarakarana zavatra. Ary misy ihany koa ny fahadesona izay miverimberina mitovy amin'ny nomaly zany. Hitantsika ny zavatra nisy ny fandaminana, nisy ihany koa ny olona maro dia maro ho tonga anatrika hijery an'izany lalao ny nosy zany. Mazava ho azy amin'ny événement lehibe ohatran'io dia tokony ho maty-paika zany ary tsara rindra ny fandaminana ny resaka filaminana zany amin'ny ankapobeny, na ny fidirana io na ny fivoahana ny kianja io mba tsy hisiany toe-javatra mitovitovy amin'ireny. Nefa ny mahagaga zany ny fandaminana misy ny mpandamina zany vitsy. Rehefa vitsy ny mpandamina zany ny olona tsy maintsy hifanosika. Ny olona ne tsy maintsy ohatran'ireny ny réaction'olo satria mila ho tafiditra ao na dia efa feno ao ny olona tsy ho voatazonao zany hiditra ao. Ahoana nefa ny fomba ahafahanao mandrindra an'izay? Zay no tokony mahaentitra ny mpandrindra zany, ary zay no mahatonga ny tenako manome tsiny ny mpikarakara rehetra manomboka amin'ny ministera, ny mpitandro filaminana dia ny mpandrindra zany amin'ny ankapobeny. Ameko tsiny satria fa fantatra zany betsaka ny olona. Maninona andeha hife olona vitsivitsy 50,000 zany ane tsy maro zany olona 5,000 zany tsy maro, na ataotsika rahetsy mbola vita mifehy an'izany. Ny anomezako tsiny ny mpitandro filaminana zany dia zao. Rehefa misy zany ny hetsika politika hita fa voafehinareo na mbola any amin'ny 10 km 20 km efa misy fanakatsakanana. Tsy tanteraka ny korotana zay atao na ny hetsika zay atao na nahazo fahazoan-dalana io na tsy nahazo fahazoan-dalana io, fa rehefa nareo no anakana dia tsy tanteraka io. Ohatran'izay koa zany ny olona zay bosesika be dehibe koa, raha tena nandray ny andraikitra zay tandrify ianareo tsy tonga amin'ny fahatolona mikararana be dehibe ohatran'iny. Fa tsy nataonareo zay zavatra izay. Raha any ivelany anosy any ianareo efa nisy ny fanakatsakanana, nisy ny rindran-damina nipetraka, tsisy olona mifanosika izany eo. Fa tandrevaka tanteraka avy amin'ny mpikarakara no natonga ny zavatra iny, ary tsisy olona afaka miala amin'iny. Fa tsy hoe amenareo tsiny ny filoham-pirenena. Fa iza moa mitondra an'ity firenena ity tsy ame tsiny? Iza no manendry ny gouvernemanta, lehiben'ny gouvernemanta, ny olona rehetrarehetra tompon'andraikitra ambony eto amin'ny firenena raha tsy ny filoham-pirenena? Tsy afa miala izy, tsy afa miala koa ny ministera koa.
Izay voakasiky nio na ny filaminam-bahoaka ny ministèren'ny jeunesse et sport de tsy afa miala amin'io ary ny zavatra tokony atao de mitondra teny fankahirezana ny vahoaka malagasy ny topony manana manjoa indrindrandrindra ny fifonana ihany koa satria tsy voasambany nisy tamin'ny taona 2019 nefa nisy zavatra ohatran'izao nahafatesan'olona eo amin'ny 5 raha tsy diso de zao koa amampolo maro koa mbola maty koa ny mpiretan-drazana aina io ary tsy manam-paharoa hoy izy ny malagasy zay hoe lay tokana ny aina tokony arovana tsinjovina mpiretan-drazana amin'ny lafiny rehetra fa tsy amin'ny zavatra ohatran'io ka mampalahelo raha ohatra zavatra efa niseho taloha mbola miseho koa androany miseho koa rapitso de efa hita hoe fanaovana tsinotsinona mpiretan-drazana ny zavatra ohatran'izao ka izay no mahatonga ny teny eto hoe tsy afa miala ianareo mifona amin'ny voaka malagasy mifona amin'ireo manamanjo fa tsy vitany hoe manatra fanomezana kely eo de vita io manao récupération politique fa raha ny amiko manokana tsy vitan'izay io fa tokony esorina ny tompon'andraikitra voalohany indrindra raha mitany mandroso zany tsy tsisy atakandro tokony mametra-pialana eo no eo ny ministre fanatanjahantena zany zay olona rehetrarehetra voakasiky ny fanomanana io tokony miala amin'ny asany avokoa tsisy indrafo zany fa de zao tsisy resaka de mifanometsiny ny fitondrana manilika ny fadesoana aty amin'ny hafa mitady olona amenatsiny zay manometsikera sy miteny an'io zavatra tsy mety io eto tsisy resaka antoko na resaka politika fa ny fomba fifampitondrantsika samy malagasy no asiany resaka eto asian-teny tokony iovatsika ifanampy ifampiaro fa tsy fandatsa lava na tsy fampiraharaha ka izay zavatra misy eo toetra zay nasehon'ny filoham-pirenena koa moa zany tsy fantako izy no mpanolotsaina izy no tena akaiky azy fa tena mialatsiny aminao ndray matao filoha fa tsy mendrika ny zavatra nasehonareo ny maly fa fantatra efa nisy faty zao tao mavesatra ve ny ramba kalma zany amin'ny zavatra ohatran'ireny mba manao kabary maneho firaisankina kabary izay maneho alahelo amin'ireo namantsika reo ary indrindrandrindra ny famanginan'ireo olona reo rehefa vita ny zavatra nalianareo fa nareo ny totoreboka tsy fantatra inona ny anton'izay hoe tsy fotoana ifalifaliantsika intsony na ray ihany ny olona maty eo fa tsy voatery hoe tsy maintsy amampolony na ray fotsiny ny olona maty de efa tokony asehontsika izay fankatiavana izay mba nandeha nanatrika anareo mba mahita maso hoe ity ny zava-misy eo zany no atao hoe mpitarika fa tsy hoe mifety anareo de premier ministre mandihany fa ny rehetrarehetra tokony mahatsapa hoe tokony hiaraka atsika hijeren'izao zavatra izao ka ny anay moa zany zany miteny foana en tant que olo-pirenena mahatsapa hoe misy zavatra tokony alamina sy arenina amin'ity firenena ity fa lasa efa manao fiainany hoe zany piladrakaka zany mpitady drakidraky izy reo samy mandeha samy mitady de zao zavatra misy efa tsy mifampiraharaha intsony zany ny malagasy samy malagasy ny firaisankinantsika efa tsy tataratra mihitsy amin'izay zavatra zay atao fa ny ezaka tsy niteny zay nangina fa ny fihetsika kosa aloha tsy mety ary aza mifanilika ary aza mifanometsiny fa ny tompona andraikitra no tokony jerena iza daholo iza jiaby iza ireo olona voakasiky an'izao manomboka amin'ny ministre ny jeunesse sport ny tompona andraikitra rehetrarehetra mifandrindrana indrindra amin'ny resaka fandaminana ny filaminana mahakasika ny fidiran'olona sy voan'olona ao anatin'ny kianjan'ny barea ary mbola isy lalao be dehibe eo koa ny famaranana de tokony mailonareo ary jeren'io akaiky so de mbola hiverina ndraiky toe-javatra ohatran'izao fa tsy vitany mampenatra mampalahelo amin'ny samy mpiray-tanindrazana ka eto zany dia mamerina ny fiarahana malahelo miondrika amin'ny mpiray-tanindrazana ireo mana fianakaviana manamanjoa mankahirenareo ny tenako ary mangataka atsika mba hiarina ty firenenantsika ity mba hanana filoha atsika filoha zay tsinjo atsika hijery lavitra
tsy hanavaka amin'ny Malagasy ho akaikintsika mandrakariva hanampy antsika amin'izay zavatra rehetrarehetra ataontsika, hanamora ny fiainantsika, hanatsara ny fiainantsika ary tena pitarika marina fa tsy pitarika mpiatsara velatsia izay mitondra antsika amin'ny fahoriana hatrany, mitondra antsika amin'ny fampiasonana, amin'ny fanambakana lainga tsara lahatra izay tsy hanampy ny taranaka mandimitsika ary tokony ho sarom-piaro isika Malagasy, ho entitra isika rehetrarehetra amin'ny fiainantsika amin'ny ankapobeny, amin'ireo mpitondra antsika, ireo no hany afaka manavitra n'ity firenena ity. Fa rehefa sangisangy ny itondrandro antsika, resaka lainga famahanan-danitra toraka bilao sy ny sisa no ifampifehezantsika eto, ifampitondrantsika eto, fa ny liana andraikitra fa tsy tenenina dia tsy ho avitra intsony ity firenena itsika ity. Fa isika vahoaka ny mahalala no tokony hitondra teny, fanairana, fitenenana mba ahafahantsika zany manitsy, ahafahantsika manana ny tsara ihany koa, aza mitsitsy teny omena ho an'ireo mpitondra antsika ireo, fa mpiasa antsika ireo. Ireo no tokony hanompo ny firenena, iza moa ny firenena? Ny vahoaka ato anatiny. Fa tsy isika vahoaka koa no verina mandadilady amindreo. Zay zavatra zay tsy mety. Rehefa safidy hitondra anao dia safidy hanompo. Rehefa manompo anao mazava ho azy fa tsy maintsy miambany amin'ireo vahoaka zay hoentinao, manitsy azy ireo, manampy azy ireo, miaro azy ireo, zay no atao hoe mpitondra. Fa rehefa tsy mafeno an'izay fepetra zay tompoko dia mpanambaka ny anaran'izay. Ka firenenantsika tiantsika tia ary tsy misy atakalontsika azy. Andao hiara ijoro, ifanampy, iray hina, ijery lalana navotantsika n'ity firenenantsika ity. Aza mety ampiadivina intsony ny tombotsoan'ny Malagasy aloha, ny tombotsoantsika rehetrarehetra no tokony ataontsika, arovantsika toy ny miaro ny anak'Andriamaso, zay tsika vo afaka hoe mieritreritra hoe ho tonga lavitra tsika. Fa raha mbola tena miaro olona tsika, io resaka culte de personnalité ity isanandro nizaniza tsy ho avitra eto isika. Fa zay zavatra mety kosa rehefa mety tokony arovantsika. Fa rehefa zavatra tsy mety dia tokony ratsika rehetrarehetra miteny. Raha mila fanesorana olontsika, olona anankiray izay tsy mahavita ny asany amin'ny fitondram-panjakana, tokony ratsika rehetrarehetra fa mpiasa antsika ireo, adiditsika izany. Ka zay angambany ankatezerana tena marina, tezitra ny tena koa, tsy hitako izay ataoko fa tsy maintsy mampita an'izay ho an'ny tompon'andraikitra ary manafatra koa ny filoham-pirenena hoe fotoanan'izao sahianao efa kely sisa tavela maneho ny tena hoe zao ny tena homme d'etat zany, fa tsy harenezam-peo anao sady tsy maneho fihetsika izay tokony mifanaraka amin'ny tranga misy. Zay no mahatonga anay manome tsiny ary manome tsiny tokoa zahay. Fa azo atao tsara ny manao zavatra tsara, azo atao misoroka loza ohatran'ireny, tsy sambany nandray hetsika lehibe re ohatran'ireny ny firenena Malagasy, fa mbola tsy nisy nanala baraka ary tsy misy afoizana aina ohatran'ireny miverimberina ohatran'io, ohatran'izay hitantsika tamin'ity fitondrana ity. Ary tsy maniry loza antsika mangataka ho vita tsara zany io GDZ io, ho rerentsika Malagasy rehetrarehetra ary iarahantsika manohana ireo zay miaro ny voninahim-pirenena amin'izao fotoana izao. Ka mahireza ireo tanora isany nareo rahalahy ranabavy izay miatrika miaro ny voninahim-pirenena, fa afaranareo ny vahoaka Malagasy rehetrarehetra, tsy ankanavaka, manampy anareo ary manohana anareo. Sotra tsika.